Feno efa taona androany sivy ambin'ny folo janoary ny nitondran'ny filoham-pirenena ny firenena. Tsy nitranga tamin'ny sivy ambin'ny folo janoary sivy ambin'ny folo sy roa arivo ary tombana ny asa nataon'ny mpitondra tao anatin'ny efa taona no entina amin'ity fanadihadiana ity, fanadihadiana vola ravoavy sy tsirakotoarson. Sivy ambin'ny folo janoary, sivy ambin'ny folo sy roa arivo, sivy ambin'ny folo janoary, telo amby roapolo sy roa arivo, feno efa taona katroka androany ny akaran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ateo amin'ny fitondrana ary nanaovan'ny fifaninana teny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny firenena ary mivoaka malagasy, minina ho fanatanteraka atsakany sy andavana ary ampamarinana ny andraikitra lehibe mafilohan'ny firenena malagasy aho. Mianinao fa ampiasa ny fahefana rehetra natolotra ahy ary anokana ny heriko rehetra hiarovana sy hamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Mianinao fa anajy sy hitandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana hikatsaka hatrany ny soan'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka. Ny sivy ambin'ny folo janoary, sivy ambin'ny folo sy roa arivo ihany koa no namarita ny filoham-pirenena ireo velorano sy vina fampandrosoana ho tanterahany mandritry ny dimy taona hitondran'ny firenena. Ka ny fandresena rehetra azo eto dia tsy fandresena ny kipa iray fotsiny, tsy fandresena n'olona iray fotsiny fa fandresena ny vahoaka malagasy zovaky volo tombokilazo tombokovavy. Koa manomboka eto dia ho mpandresy hatrany malagasy fa tsy ho resy lava intsony, ho mpandresy ara-toekareny, ho mpandresy ara-tsosialy, ho mpandresy ara-kolotsaina ary mpandresy amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy tompokilasy tompokovavy. Tompokilasy tompokovavy, tsy afaka mivoatra mihitsy anefa isika raha tsy mamokatra sy manodina eto an-toerana ihany ny zavatra rehetra ilaintsika. Noho izany dia tsy maintsy manangana orinasa vaventy isika isaky ny revoam-paritany eny fa hatrany amin'ny faritra aza mba hiteraka sy amorinasa ho an'ny tanora tsy anasa. Ka tsy ionina amin'ny fanafarana intsony fa hiroso amin'izay amin'ny fanondranana i Madagasikara. Ho apetratsika ny fifaninanana masina sy ny fifampitokisana eo amin'ny tontolo ny fandrarana. Noho izany dia tsisy intsony ny fifehezan'olom-bitsy ny toekarena eto Madagasikara. Tsy misy orinasa hitsangana mihitsy anefa eto raha tsy voafe ny famokarana herinaratra. Efa nilazaiko anao efa fantatsika fa ny vidin'ny herinaratra eto Madagasikara no anisan'ny lafindrindra aty Afrika. Ka noho izany ao anatin'ny fepotoana hiasaka mandritra ny dimy taona dia ampetratsika ho avo roeny ny famokarana herinaratra manerana ny nosy
ary ho ataontsika amin'ny vidiny mirary zany a izay ho zaka ny vahoaka malagasy tsy vaky vola. Ny fitaovana ampiasain'ny orinasa JIRAMA mantsy dia efatra nainy sy ny nilaozan'ny toetrandro avokoa ny ankamaroany, ka izay indrindra no tsy maintsy hitondrana vaaolana maharitra. Hitako ihany koa fa maro ireo tokantrano miaina ao anatin'ny aizina ka tsy mba mahazo izany hazavana izany. Izay indrindra no tsy maintsy ary hananganantsika orinasa mpamokatra panneau solaire na takelaka mamokatra herinaratra azo avy amin'ny masoandro aza hoan'ireo malagasy rehetra any ambanivohitra any ny jiro, ka ho tonga amintsika isa-tokantrano ane ny fahazavana tompokolahy sy tompokovavy. Ny tena ilain'ny malagasy indrindra nefa dia ny politika ny kibo. Noho izany dia mila mahavita tena ara-tsakafo isika, ka ao anatin'ny dimy taona dia ampitombontsika ny velaran-tany ho vileny, ary indrindra ny fanampiana ireo tatsapamokatra vary mba ho tonga amin'ny tena fahaleovantena ara-tsakafo amin'izay i Madagasikara, ka tsy hanafatra vary intsony fa hanondrana amin'izay afaka dimy taona tompokolahy sy tompokovavy. Mandra-piandry izany anefany dia hitsinjo sy hanampy ireo tena marefo ny fanjakana, ka ampitiavana no ilazaiko aminao fa efa eny ambony sambo eny an-dranomasina amin'izao fotoana izao ny vary ho amidy amin'ny vidiny mirary ho zaraina sy ho amidy ho an'ny vahoaka malagasy manerana ny nosy. Atao anatin'ny efataona andanana hatranny maro anisa teo anivon'ny antenimera ny vondrona politika IRD inefatra nikitika ho governemanta ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary nitazona trany sy ny lapan'ny Mahazoarivo sy maha-premier ministra azy nisy lehiben'ny governemanta Tsay Christian. Izy hatrany no nitarika ny asan'ny governemanta nanatanteraka ny velarany ny filoham-pirenena. Tao anatin'izany sy nisy ireo asa no vita saingy mbola betsaka ihany koa ny asa miandry, fa nampitanteraka ny fitondrana ohatra ny fametrana ny faritra fahatelo amby roapolo vatovavy, teo ihany koa ny ampitoviana lanja ny distrika eo amin'ny fananana orinasa ary fototra-fitrasa fototra, tanteraka ny fametrana ny sekoly, hôpitaly, biraom-panjakana, kianja manara-penitra samihafa teo anivon'ny distrika. Lalana maro ihany koa no vita nanatomboka ny fanamboarana tao anatin'ny fotoana ny tantanany filoham-pirenena Andry Rajoelina, anisan'izany ny RN5K ary ny lalam-pirenena fa 70. Eo amin'ny lafiny fiarovana dia tanteraka ny fitondrana ny fanovan-drafitry ny tafika. Raha ny zava-nisy nandalo sedra maro ny efataona nitondran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, atao ny fisian'ny valanaretsina COVID-19 ary ny fisian'ny atan'ny Ukraine sy ny haitanjy ny ranobe vokatry ny fiovan'ny toetrandro, ireo izay anamela takaitra ratsy ho an'ny toekarena sy ny sosialy ny mponina eritaona no tavela amin'ny fitoam-piasan'ny filoham-pirenena. Ho tanterany ao anatin'ny fotoana io ve ny fampanantenana sy ny velorano tsy vita tao anatin'ny efataona? Ao anatin'izany ny fametrahana ny tanàna vaovao tana masoandro, ny tranomora, ny arabe mikodana mampitoena Antananarivo sy Toamasina, ny lalam-pirenena izay mampikaikaika ny mponina ny faharatsiany. Ahita vahaolana ihany koa ve ny mpitondra manoloana ny tsy fandriam-pahalemana, ny tsy fahampiasana, ny fiakaran'ny vidim-piainana ary ny olana amin'ny angovo?